Bijouterie Pantsou, Manulchano ni le JT. Tiara, Nitsin Vuankaz, Manulchano ni le JT. La saveur ultime des fruits. Antitache Sarabino en piaseco, Manazavanienko, Sadmanalatas. Sarabé Manulchawanao. Molfix, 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 la couche préférée des bébés dans le JT. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Latinaine Faval, ni voulait n'a d'anouar, si Falmer a bâti carrière, tonga soit ton atteni, le JTR, t'y a manamafi, en kunifera banati carrière, n'a tata ni tona vovo, valambi full si rouarif, sa cheese au tika vau, mi fanat tava, n'a définitionnaza ni vovo, net natam tika, tamini irnandro lazain, artia, warustika vetan ni loaten, wanti, tapan voluan en vanity. Misy ny olana kely eo amin'ny fidiran'ny sary amin'izao voalohany izao iresahana an'izay alohateniny vaovao miandrantsika izay mety azo ny ampiaritiana ny zafindramanana resahana fitompitiana amintsika avy hatrany ireo lohateny ireo. Taoriana ny fandalovan'ny rivotoza ava dia nanatanteraka ny fanarenana ny tanàna ny lehiben'ny faritra atsinanana sy ireo mpiara-miasa aminy. Tafiakatra roapolo sy telonjato sy efatra arivo ny trabona eto amin'ny faritra Analamanga hatramin'ny androany. Ankoatran'ny faharavan' ireo efitrano sekoly anjato dia mpianatra misa roa no namoniainy vokatry ny fandalovan'ilay rivotoza avany izy malasa teo tao vaingandrano. Niteraka korotana tamin'ny zotra mpitaterana anabakabaka teto amintsika ny fisian'ilay andro ratsy ava. Faltafaraka aminao ihany koa amin'izao ariva izao ary dia asaina ianao anaraka ny le JT hatramin'ny farany. Antony mazatra isaky ny alatsinainy resaka ny fanatanjahantena isika androany ary resaka ihany koa ny ho ianao sy ny hafakely tsara farakosany no iresadresaka amintsika ao anatin'ny miteniteny foana tapany voalohany ary hitondranay sy mpiaridina razafindramanana an'ireo vaovao maro samihafa. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Araky ny efa fantatsika rehetra dia ny tanàna ny Toamasina no anisan'ireo ny sedra ny mafy tamin'ny fandalovan'ny rivotoza ava. Ny zoma teo ratsy ahivina no tafiditra an-tanety niaraka tamina rivotra maherin'ny roanjato kilometatra isan'ora io rivotoza ava io ary nandravatrano sy fotodrafitrasa maro nanapaka tazoby mitondra herinaratra manerana ny tanàna. Nidina hifotony jery izany filoham-pirenena mivady ary nitondra fanampiana tamin'ny alalan'ny BNGRC araka ity vaovao izay taterin'ny Jerry Edouard sy Kasa mbola manana ity. Faty mapolo taona, legioma folo taona, tafanitso telo arivo, trano lay, lay misy odimoka, bodo fotsy, savony no fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ka no tsinjarain'ny BNGRC. Nanolotra vary folo taona sy tafanitso arivo isa tamin'ny anara-manokana ny filoham-pirenena mivady raha toka nahatratra efapolo taona ny vary nanaovan'ireo mpandraharaha tsirairay tsipaipaika mba ho tolo tanana tamin'ireo traboiny. Ny zavatra tendrentsika dia ny verena ny fiainanareo andavanandro angana dia angana. Ny herinaran'ny ankizy angana dia angana amin'ny herinandro. Ka dia zao raha misy amin'ireo sekoly izay rava ny tafo dia zany nataontsika ho laharam-pamehana angana satria anareo ankizy ianareo tanora mila mivirina angana andretsy ekoly de plasy de mivady. Niantso ny tsirairay ho amin'ny fifamezan-tanana ny filoham-pirenena raha nandray fitenenana. Tsy maintsy mijory ianareo ary izahay dia tonga ampahery anareo ary tonga ilaza aminareo
famondamosonareo sady aolonareo mitarika iasa fanarenana ary anampy anareo arak'izay asa tao ifitrapavetaratetiratea tarika fivoriana niaraka tamin'ireo tompona andraikitra ny antoerana filoham-pirenena tapaka tamin'izany ny famerenana anaty hamehana ny herinaratra sy ny famatsiana rano fisotro madio aty Toamasina hodiovina ihany koa ny tanàna ho fisoroana ny fianaky ny valana retina ary ho arenina anaty fotoana foy ireo sekoly izay rava ny rivodoza fatany amin'ny faritry ny atrany dia nanatanteraka ny fanarenana ny tanàna ny lehiben'ny faritra tsinanana sy ireo mpiara-miasa aminy tonga nanampy azy ireo anefa ny avy eo amin'ny sehatra tsy miankina maro ary tateriny jodin no menjanary sy dolfa rakotony aina amintsika titra tsikelikely tamin'ny fanadiovana ny tanàna ry zareo teo anivon'ny faritry Toamasina raha ny fanazavana voaray miezaka ry zareo eo anivon'ny jiro sy rano malagasy ny amerenana ny jiro fa ny rany ihany no mbola tavaverina treto raha ny hita taorianany fandalohan'ny rivodoza ava ripaka tanteraka ireo azo manamorina ny ranomasiny Toamasina anisan'ny voankasika tamin'ny fahasimbana ihany koa ny tanàna maro tahaka ity ny seho teo amin'ny gastronomia pizza Toamasina ity orinasa maro no tonga ny fanometanana tamin'ny fanadiovana androany na ireo miankina amin'ny fanjakana izany na ireo tsy miankina raha ny fanazavana trany vinavinaina ho akaiky indrindra ny fiverenan'ny fahadiovana sy ny filamenana eo amin'ny tanàna tsy aivina tonga tany an-toerana ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny fanampiana ho andreo mponin'ny Toamasina fa ao anatin'izay vokatry ny fandalovan'ny rivodoza izay hatrany dia tafiakatra efatra arivo mahery ny trabony eto amin'ny faritra Analamanga hatramin'ny androany anisany ahitana ny maro anisa ireo olona eny amin'ny faritra iva sy ireo faritra avo nambazany lehiben'ny faritra Analamanga ihany koa fa mila petraka ny paikady paritra ho an'ny fampandrosoana mitsaratra ny vaovao azy Irinandriamalala sy Zorandrintsalama ireo tsy afa-miala amin'ny rivodoza sy ny loza voajanahary ireo faritra avo ho any tetỳ amin'ny faritra la haute ville maro ireo fokontanin'ny kambana rehefa tojo toetra rahatoy ireny ho an'ny fokontany amborompotsy 8 ny fianakavinana findramonina ary nisy ny tranona rodana tratra ny tanjona ho an'ny fokontany nanentana andreo olona nanala mihitsy no evacation mihitsy moa zany a ho andreo olona misy andre trano tena ina iotsaka kosa nefa nisy trano tena eny ny rava mihitsy fa isaoran'andriamanitra tsy nisy ny naratra tsy misy ny anana foy ho any teto amin'ny faritra Analamanga 30 sy 7 ny olona trabony hatramin'ny androany tsy nisy ny ainana foy na ny naratra nandritra izany Antananarivo voalohany no nahitana trabona maro indrindra 8 sy 7 Antananarivo faharoa 9 Antananarivo fahatelo 7 sy 8 Antananarivo fahaefatra 7 ary 2 Antananarivo fahaenina anisany nataon'ny tompon'andraikitra laharam-pahamena ny tsy fampidirina ny trabony eny amin'ny sekolim-panjakana sy ny fitrohana ny rano nizahana zany a namoaka andreo fitaovana nomen'ny pouvoir central nomen'ny filoham-pirenena hitrohana ny rano any ambany tanàna zay zany ny fomba fiasa dia zay nga manana mbola kelikely ny sinistre fa raha ny précipitation zany tokony ho be dabe ny sinistre zay zany ny fomba fiasa vaovao zay namafisin'ny lehibe ny faritra Analamanga fa mila petraka ny vahaolana maharitra mba hisorohana fiverenan'ny olana efa mahazatra isataona dia fotoana zao a ieritreretany tsirairay aby ahoana ny ataontsika mba tsy hiverenany ohatr'izao foana mbola itoy hipetraka eny natorany foana ve tsika mbola itoy foana ve tsika anao an'ireo fanorenana tsy ara-dalàna ka tokony samy mandray andraikitra ny sambaravarana ny eny amin'ny fokontany ny kommuna ny aty amin'ny faritra ny tompony andraikim-panjakana rehetra ary ny ao amin'ny fanajariana ny tany dia anisany tsy maintsy ho jerentsika zany a ao anatin'ny fanaovantsika fanavozana ny ataontsika hoe plan régional de développement a dia tokony manana an'izay koa isaky ny commune mbola ina ihany koa ny fiakaran'ny rano ao anatin'ny 20 ora farany raha ny fanazavana ka tokony ho maili ny tsirairay izay ny tamin'ireo faritra ireo fa amin'ny ankapobeny kosa raha manerana ny nosy dia mahery ny 3 sy 9 ireo trabona vokatra izay fandalovan'ny rivodoza izay faritra 5 amin'ireo faritra 20 no isan'ny voankasika misa 9 indray a ireo namony ainy isa izay mbola vonjy maika navoaka ny BNGRC ankoatra ireo lalana madinika tapaka dia lalam-pirenena maro ihany koa no tapaka vokatry ny fandalovan'ny rivodoza avary tateriny miorany mianjatosy dolfa rakotony aina
Faritra Antsinanana, Boeny ary ny faritra Analamanga ireo isan'ny nahitana trabona betsaka indrindra vokatry ny fandalovan'ny rivodoza ava teto amintsika. Trabona izay na nahitana fiakaran'ny ranobetany amin'ireo toerana misy azy na ravatrano na ny hotsahan'ny tany ny tranony. Tafiakatra 5.3 ala ireo trabona ho an'ny faritra Antsinanana, 2.74 ala ho an'ny faritra Boeny, 7.7 ala kosa ho an'ny Analamanga. Ankehitriny mitotaly 2.69 ala ireo trabona iren'ny faritra teto Madagasikara voakasika tamin'ny rivodoza ava iny. Misy 3.5 ala tamin'ireo trabona ireo kosa efa noraisina an-tanana ary efa natokana toerana manokana. Misa enina kosa ireo namony aina ary isa mbola vonjy maika raha nambarany BNGRC. Roa kosa ny olona mbola tsy hita sy karohana amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny fotodrafitrasa indray, misa 2.7 ny trano fampianarana nahitana fahasimbana tany amin'ireo faritra misa 5 tena voakasiky ny rivodoza ava. Sekoly misa 5.7 no tena rava tanteraka tany Analanjorofo 4.7, Antsinanana 5.7, Vatovavy-Fitovinany 20. Isan'ny lalana tapaka vokatry ny rivodoza ihany koa ny tany amin'ny lalam-pirenena fahafito izay mampitohy an'Antananarivo, Antsirabe, Ambositra, Ambohimahazoa, Fianarantsoa, Ambalavao, Ihosy, Sakarary, Toliara. Tapaka ihany koa ny tetezana izay mampitohy an'i Marivo-Drahona, Ambilobe, Diego. Ary tapaka ny lalam-pirenena 5.20 mampitohy Ambohimahazoa sy Vohiparara sy ny lalam-pirenena 4.30 mampitohy Antsirabe, Miandrovazo, Malembandy ary ny farany lalam-pirenena 2. Ny lalana angamba no tena hoe anisan'ny vomafy. Soa ihany moa izany fa ERN2 manokana izany dia efa nambarany minisitra tompona andraikitra fa efa mandeha ara-dalàna izany, efa afaka daholo ireny sakatsakana ireny a. Fa ny lalana makany amin'ny faritra atsimo Antsinanana iny izany no tena mbola hoe atao hoe be dia be tapaka izany izao. Manomboka eto Ambosotra izany a, mandalo ana Vohiposa, any Alakamisy na Ambohima dia tonga hatrany rano mafana. Izany hoe misy na io izany tavela ao ambanin'ny rano ao ny lalana no tsy fahafahany dia tsy afaka mandalo ny tômôbila, na io izany misy éboulement maromaro. Raha ny nambarany sampanampamatotra ny mety ho toetry ny andro etsy ampandrinomby indray dia efa any amin'ny 5.8 kilometatra atsimo atsinanan'ny taolany aro no misy ny fohibeny ilay rivodoza avany maraina teo ary anondiany ianatsimo manalavitra hatrany an'i Madagasikara izy. Arak'izany, efa foana avokoa ny filazana loza ho an'ny distrika sy faritra voakasika izany teto amintsika. Ny mampiasa ny ranomasina amin'ny morotsiraka atsimo atsinanana sy atsimo sisa no entanina mba tsy hiandrika. Mazava ho azy nisy fiatraikany teo amin'ny fiainan'ny rehetra izay rivodoza izay mpianatra misaroa no fantatra fanamony ainy vokatra izay rivodoza izay tany Vangaindrano ankoatry ny faravanny efitranon-tsekoly maromaro ihany koa. Tatitra izay navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany a tamin'ny Sony Andrenirina sy Misa Razafinjatovo no marian'ny tompony andraikitra kosa fa tsy miova ny tetiandro mpampianarana na eo aza ny fiatoan'ny fampianarana amin'ny Cisco izay voakasika izay. Fakatra 5.0 ankehitriny ireo Cisco voakasika tamin'ny fahasimbana noho ny fandalovany ilay rivodoza ava. Misy 7.7 ireo efitranon-tsekoly simba ka ny 8.0 amin'ireo simba tanteraka. Raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena hatrany, mitotaly 7.1 alina mahery ireo ankizy tsy afaka mianatra amin'izao fotoana manerana nosy. Ankoatra ny faharavan'ireo efitranon-tsekoly, mpianatry ny CEG miisa 2 tao Sandravinany, Vangaindrano namony aina izy malasa teo noho ny fandalovan'ilay rivodoza ava. Fandehan'io ankizy io moa izany a dia avy ny anatra izy tamin'ny zoma hariva nandeha lakana, dia tamin'izany fotoana izany a niakatra ny rano a, dia tamin'izay izany a no antony a nafaty an'io a ankizy anankiroa io. Androany, mbola namerina nampatsiahy ireo tompona andraikitra fa miato mandritra ny ateloana ny fampianarana manerana ireto zapy sy Cisco ireto. Raha tsy misy kosa ny fiovana dia miverina an-tsekoly ny Alakamisy 2.0 izao ny mpianatra rehetra. Na eo azy izay fiatoana izay nanamafy ny ministera fa tsy misy fiovana ny tetiandro mpampianarana.
ni ministère zany a efa fanao ministère io misy cours de rattrapage ou atao izaky ny sekoly izay tratra ny fasimbana zany sy fitanonana fa fianarana zany no hoe atao site hébergement les écoles ka anjara ny sekoly sy ny zapy sy ny sisko zany no mandritra an'izay cours de rattrapage. Tsy miova noho izany ny daty natanterahan'ireo fanadinam-panjakana. Mijanona ho amin'ny 13 ny volana jolay ihany ny fanadinana CEPE ary ny 20 hatramin'ny 23 aogositra kosa ny fanadinana BEPC. Fa nisany nikatona ihany koa tao anatin'izay fisin'ny rivotoza izay niserana mpiaramanidina sasantsasany teto Madagasikara ary dia niteraka korontany teo amin'ny zotra mpitaterana nabakabaka izay. Samy manana ny fomba nandrindran'ny asany kosa ireo kompania eto amintsika manoloana izay faratsiny ny toetrandro izay ndao azy ho fantarina ato anatin'ity fanadihadiana nataony miaro rojoravaka sy Doda Rahanjaridaoty ity izany. Ankoatra ny faratsiny ny toetrandro teto an-toerana, nisy akony tamin'ny asany zotra mpiaramanidina sahany kompania Air Madagasikara ihany koa ny olana ara-teknika niatra tamin'ireo Boeing 737-800 tamin'ny 13 desambra teo ka nahatonga ilay fiaramanidina voateriny janona nandritra ny 5 tany Jaoji. Nanampitrotraka, nanakorotana ny sidina ihany koa anefa avy eo ny fisian'ilay andro ratsy avà. Ohatra nisy fotoana tamin'ny alady iny, teo amin'ny 800 ny passager en souffrance, raha totaliana taony zany a, eo amin'ny 800 ny tavela. Dia koa ny tena be indrindra nisy teo amin'ny 300 teo ohatra. Zay zany efa nanao point aérien zany avy eo Tego Makonjo be dia avy eo ny 637 makan'ireo passager zany ny tenana angamba afaka roa na telo andro mbo hiverina amindreo ny anzay kosa angamba ny fandehan-javatra. Ho an'ny kompania hafa tahaka ny Madagasikara Airways nambaran'ny tompona andraikitra fahazolazaina ho ny lamina ny fomba fiasa nezahana ho fohy ka iray andro ihany ny fempotoana nanemorana ny sidiny. Efa nampiomanina meloa kosa ny mpandeha ny amin'ny fiovana mety ho ateraky ny rivodoza noho izany tsy nisy loatra ny olana teo amin'ny rotonda. Azo lazaina ho tsy misy ny fatiantoka raha nitatitry ny tomponandraikitry ny Madagasikara Airways hatrany vao mainka azanana tombo ny isan'ny sidina natao ohatra amin'izany ny sidina miazo ny Nosy Sainte Marie izay lasa roa raha mitamin'ny mazatra. Atreto fantatra fa efa miverina misokatra ny serana mpiaramanidiny Tomasina sy Sainte Marie. Andrasana ho tomombana tsara kosa ny fotodrafitra asa ho maroantsetra vao iverina amin'ny laon ny fampiasana izany. Fa nisy ny fivoriana maika notarian'ny Prime Ministra Mahafaly Solondrasana Olivier niaraka tamin'ireo ministra ary niaraka ihany koa tamin'ny tompona andraikitra voakasika mivantana tamin'ny fandalovan'ny rivodoza vahiny natao androany valojanoary teny amin'ny lapampanjakana Mahazoarivo izay fivoriana izay. Fivoriana izay nanaovana tatitra sy fanangonana ireo tarehimarika sy antontanisan'ireo takaitra nateraky ny rivodoza. Nijerena ihany koa ireo vaaolana entina manarina ireo fahasimbana indrindra fa ireo lalam-pireneny Jerry Edouard sy Kasambola Manana no mitatitra ny Anspiriana izay. Tsy mitsahatra nitady vaaolana amin'ny fiatrehana ny rivodoza ny fitondram-panjakana na eo amin'ny fandaminana zany na amin'ny fitondrana fanampiana. Fa indrodra raha ny fisorohana ny mety isondrotany vidinentana mihoampampana sy ny famerenana amin'ny laona ny faran'izay aingana ny fiainan'ny mponina. Nojerena ihany koa ny mankasika ny fianaran'ny ankizy. Taratra ahitana fa miverina amin'ny laona mantsy ny fiainam-bahoaka rehefa miverina mianatra ny mpianatra ka sy mpanamboarana ihany koa ireo sekoly izay dibo-drano sy rava nandritry ny fandalovan'ny rivodoza. Ny fanamboarana faingana ireo fotodrafitrasa izay potika. Tsy nataon'ny gouvernement zany, tsy nataon'ny fitondram-panjakana karazana alasafay zany ny asa fa nijerena daholo aiza ny toerana rehetrarehetra mety hisy fahatapahan'ny lalana, fahatapahan'ny tetezana ka tsy maintsy nanaovana fomba rehetra izay ahafahana mamahan'ny olana avy hatrany zany mba ahafahana mamerina ny fiainan'olona amin'ny andavanandro. Ho an'Antananarivo, misy mitoby eny amin'ny ANS Ampefiloha Rotrabona noho ny fiakaran'ny rano. Noraisina antanana avy hatrany ny momba azy ireo ka nitolorana ireo vatsy toy ny vary, ny voamaina, kojakoja fampiasa toy ny so, lovia, savony, sy ny sisa. Nanamafy ny Prime Ministra fa ilaina ny fahamailoana aorian'ny fandalovan'ny rivodoza isoroana ny valanaretina. Tandrovan'ny fahadiovana ary raha sanatrika misy marana aminareo ireo zany a, efa misy ny mpitsabo izay natokana amin'izany a isaky ny toerana ohatra amin'izao izay hijery anareo a sy hanome fanafody anareo.
Hatreto mbola vita ny fitondram-panjakana malagasy ny miatrika ny fanarenana rehetra tsy mialondrafa anefa izy ireo ho an'ireo mahalala tanana maniry ny hitondra fanampiana. Izay ny mahakasika ny rivodoza fa iverenantsika ihany kosa ny mahakasika ny aretina pesta tonga anao tombana ny valana aretina pesta eto amintsika amin'izao fotoana izao ny avy eo amin'ny OMS. Delegasiona izay noraisin'ny filoham-pirenena sy ireo mpiara-miasa aminy tsy miova kosa ny fandaharam-potoana izay napetraky ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'n'ilay fanadiovana fahobe araka ity vaovao izay tateriny Rodin Nomenjanahary sy Dolfa Rakotomiaina ity. Tonga eto Madagasikara ny delegasiona ny OMS na ny vodrina iraisam-pirenena miamin'ny fahasalamana. Delegasiona izay nitarian'ny talea jeneraliny ny docteur Tedros Adhanom Ghebreyesus sy ny taleparitry ny OMS eto Afrika dia ny docteur Matsidis Rebeka. Noraisin'ny filoham-pirenena sy ireo andrim-panjakana maro teny amin'ny lapany avoloha izy ireo io maraina io. Antondihan'izy ireo ny anao tombana ny valana aretina pesta niseho teto amin'ny firenena. Dia amin'ny lafy moa izany dia efa hitanareo tsara amin'ireny spot amin'ny televizion ireny an, tsy hoe tsy fiasana akory izy fa miasa fa manadio. Ary io izany dia manadio any toeram-piasana maraina, amin'ny hariva manadio ny avian'ny tontolo iainana, any amin'ny fiarahamonina, ao amin'ny tokantrano. Amin'ny alarobia tokoa no hanatanterana ilay fotoana fanadiovana fahobeny tanàna, andro izay natao indrindra hanadiovana ny tontolo manodidina. Tsy io ihany izy fa tena fanovana toe-tsaina mihitsy hoe ndorangana dia amin'izay. Fantatsika tsara fa matoa misy zavana aretina pesa izany dia misy ny tsy fahadiovana. Matoa misy izany dia noho ny fisian'ny voalavo dedabe a, ka andao mba hovaina amin'izay ny toe-tsaina tsika rehetrarehetra miara-mietana nao zana fanadiovana izany. Ary tsy amin'io any fa mandritry ny andro iainana ray manontolo misy dia manana izay toe-tsaina manadio a. Raha mpijano ireo delegasiona ireto no anainga hitondra eo anivon'ny firenena mikambana ny tatitra amin'ny mahafoana tanteraka na tsia ny valana aretina pesta eto Madagasikara. Fa nitafafohita amin'ny mpanao gazety teny Mahazo Arivo androany ny prime ministra lehibe ny gouvernementa Mahafaly Solondrasana Olivier. Nambarany fa ho tanterahana tsy ho ela ny fivoriana tsiara-potoana andiniana ny lalam-pifidianana mitatrezany amintsika ary miarosoro Jiravaka sy Doda Razanjato. Finany tatondoka angan'ireo anklavikery eto amintsika momba ny lalam-pifidianana. Zava-dehibe ny sinin'ny fikaonan-doha mialohan'ny defasana izany any amin'ny antenimiera rotonta hoy ny prime ministra lehibe ny governemanta. Amafisy niarak'izany fa afakana hevitra lohano atao amin'ireo mpanao politika, mpitondra fivavahana, fiarahamonim-pirenena ary ny olontsotra fa tsy fifanarahana politika velively akory. Ny tenako izao mbola tsy niteny hoe hiditra amin'ny accord politika atsika eto Madagasikara. Ny sasany miteny hoe aha io fa ny dezavoen'ny filoham-pirenena ny prime ministra. Fa maninona ampiadiana foana zay sy ny filoham-pirenena? Za tsy hiady amin'izany filoham-pirenenako izany ary anajy anazy hatramin'ny farany a ary anampy azy ninninona ny zavatra iseho. Nanazava ankoatr'izay ny prime ministra Mahafaly Olivier fa tsy misy zavatra afenin'ny governemanta ao anatin'ny lalam-pifidianana. Efa nisy ho izy tamin'ny fiandohan'ny taona 2017 ny fametrahana commission consultative na komite fakakevitra niarahan'ny mpanao politika sy ny fiarahamonim-pirenena ary niainga tamin'ny antotakevitra nivoaka tamin'izany no notrandran'ny governemanta nandrafetana ny rizanteny momba ny lalam-pifidianana. Tsy niainga tamin'ny governemanta akory ange ny resaka consultation hoe nanomboka tany amin'ny taona ataoko hoe 2016 tany a efa nanao ny azy ny seni ary averiko foana lalàna izay apetraka eto Madagasikara tsy lalàna natao amalifaly ny fitondrana anankiray fotsiny a fa lalàna natao aharitra. Fantatra hatreto fa mbola mitohy ny fikaonan-doha iarahana amin'ny fiarahamonim-pirenena mikasika ny lalam-pifidianana. Ho tanterahana tsy ho ela kosa ny fivoriana tsiara-potoana andiriana izay lalam-pifidianana izay eny anivon'ireo antenimiera ho hiatrany ny prime ministra. Amin'ny vaovao avy any ivelany dia nitrangana fanafihana mahery vaika indray tao Siri Omalelady. Nisy ny fipoahana tao amina tompo fohiben'ireo jihadista tao antoetrana tsy mbola fantatra ny nanao ity fanafihana ity saingy tsy latsaky ny 20 kosa ireo olona namony ainy vokatra izany. Tao Idlib toerana misy ny fihobendreo jihadista tao Siri no nokendrena tamin'ity fipoahana ity Omalelady, fipoahana izay tsy fatapiaviana treto. Tsy latsaky ny 20 ireo olona maty, ny 7 tamin'ireo voalaza fa olontsotra, ny ambony kosa dia jihadista avy amin'ny faritra Azia.
Ankoatra ireo namony ihany dia anjato mahery ihany koa ireo olona naratra mafy tamin'ity fipoana ity, nirodana mantsy ny toby iray sy ny trano manodidina izany. Nizarazara ny hevitry ny vondrona miaro ny zon'olombelona ho siriny amin'izay mety io ny avian'ny loza, na izany drona iray avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena mpanohatra jihadista, na avy amin'ny Rosia, mpomba ny fitondrana ao Damas, na ihany koa avy amin'ny fiara iray nisy bomba. Marina fa nanomboka tamin'ny taona raika amby folo amby roa arivo no niasarotra niady tao Siria, anton'izay ny fidiran'ireo firenen-kafa sy vondrona mpampiororo tamin'ny faritra iray. Mahery ny efatra lasy telo hetsy ireo maty tamin'izany ary anarivo n'ireo olona voaterina findramonina. Fa mitsidika ny Chine amin'izao fotoana izao ny filoha frantsay Emmanuel Macron fitsidihana izay aharitra telo andro anisan'ny antondiany any an-toerana ny anamafisana ny fifandraisany roa tonta eo amin'ny lafiny maro fanadihadiana avetrany. Sambany teo amin'ny fitondrany ny filoha frantsay Emmanuel Macron no nitsidika ny Chine. Androany, tonga nijery ireo tsangambatona miaramila valo arivo miaraka amin'ireo soavalina arivona tato amin'ny tananana arivo taona nisianina ny tenany. Ametraka fifanarahana vaovao ary anokatra ny lalambaritra eo amin'ny Eropa sy Frantsa ary Chine no tanjony Emmanuel Macron amin'izao fitsidihana izao na ilay antsoina hoe multilateralisme. Il faut prendre un peu de recul et mesurer le chemin parcouru. Ilaina ny fiatoana kely mba hahafahana mahita ny lalana andiavina. Iza no nahalala taona maro aty aoriana hoe ho lasa firenena matanjaka tahaka izao i Chine, nampisehoanareo anefa izany. Ifampiresaka amin'ny filosia ohatra ampitso mba hanavao ny fifanarahana eo amin'ny Frantsa sy Chine amahana ny olana ny fivoavan'ny toetry ny andro. Tsy misy lalana hafa akoatra izay hanavotana ny firenena. Aharitra telo andro ity fitsidihan'ny filoha frantsay ao Chine ity. Ny santarana ny fihaonanandroany dia nanolotra soavaly iray ho an'ny filoha Xi Jinping Emmanuel Macron. Izay ny vaovao azo natolotra tamin'ny tapany voalohany ny logitea iretindray ny lohateny miandratsika anatin'ny tapany faharoa. Iompana betsaka amin'ny baolina kitra avy any ivelany ny vaovao ara-panatanjahantena androany hiarahanao anatin'ny des sport. Ao anatin'ny ho ianao dia nasaina namorona anarana cyclone miatomboka amin'ny litera be ireo sendra ny micro ny logitea. Ireo rehetra ireo no mbola anasana anao tsy saraka aminay ao anatin'izay logite izay ho avy ao ankohitra zao ao anatin'izay tapany faharoa izay ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Mitoy ny logite tapany faharoa indray izany no arahanao manomboka eto ary dia tony mazatra resadresaka tsika miaraka amin'ny tsarafara manao any ianao. Salama ary jatahina miarabantsika rehetra koa tompoko isa tokantrano. Tenteny foanary. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Ya volontaire de araba ray, araba roux, araba telo, araba efatra. Izay no atolotra antsika rehetra ny araba voalohany dia mety efa amintsika rehetra. Tratran'ny Krismas satria izao tsika voanona talohan'ny Krismas tsika nyona farany dia miaraba anareo rehetra tratran'ny Krismas aniversera faran'izay ngeza indrindra eran'izao tontolo izao io ary mpiampakalaza indrindra ho antsika kristianina rahateo a dia fanomezana lehibe fa amin'andriamanitra io satria nanomeny ny zanany lahatokana ary dia arak'izay fanomezana izay a dia izay a no mahatonga ny olona rehetra isaky ny Krismasy a isaky ny Krismasy a isaky ny Noely a dia mifanome ny fanolotra fanomezana zany hoe tokony tsy handehrery zany ny fanomezana hoe za manolotra na ianao mangataka fa manolotra ah koa zay azoko atolotra anao a dia manolotra ihany ko ianao ho tambon'izay izay any tena fomba fankalazan'ny olona rehetra eran'izao tontolo izao a ny krismasy malalana nefa ny tompon'ny krismasy aloha tompon'ny aniversera satria maro amin'ny ankamaroan'ny olona no mankalaza ny aniverserany io olona manankaja sy ambony di ambony io amin'ny fomba tsy dia mifanaraka loatra amin'ny itiavan'la tompony aniversera azy fa izay ny amin'iny fa ny araba faharoa indray a dia miampita amintsika rehetrarehetra zay nahatratra ny farany taona za dia nahita olona tsy nahatratra amin'ny farany taona dia nalefina izy taombaovao ary dia araba iny sika rehetra satria nahatratra izay farany taona izay na ny krismasy moa zany ny 24 décembre
sy ny 30 amin'izao fotoana izao ny ankabeazan'ny olona dia efa any am-piangonana ny mankalaza azy tsy fantatro tena mitoraka amin'andriamanitra ve ny olona sa hoe kelikely le fananana makatsy amin'ny reveo makarisy makaria dia any no hita fa tena mamparisitra ny olona ary eto a hitsarena ny saintsika menakafy zay mpikarakara fety matetika amin'ny faran'ny taona ny mariage ny teneniko aminy satria be dehibe ny olona mankalaza mariage a be dehibe ny olona mankalaza mariage 24 sy 31 tena raha mba azonareo atao aza manao mariage tsony amin'ny resaka 24 sy 31 ny 23 mbola mety any 30 mbola mety any fa le 24 sy le 31 ny fianakaviana mihitsiny a no efa mizaro hoe ny krismasy a dia any amin'ny fianakaviandra matoa no atao dia ny 31 any amin'ny fianakaviandra mise no atao dia saika efa mifantoka amin'izay daholo ny olona rehetra ka raha manao mariage zany ianao na 24 na 31 dia manilingilina ny vahininao ihany satria tsy hifantoka amin'la fetinao izy a fa maika ny anintsika an'la anolana anazy menakafy kely ary matyantoka ihany koa ianareo mpikarakara satria tamin'ny faran'ny taona iny dia nisy nanao mariage tamin'ny 30 30 satria satria sabotsy ny 30 dia jereo mifatyantoko la olona teto Antananarivo natao la mariage noho ny fisiny ny ambotaiazy be tsy tokony tsy firoana dia tsy tonga tany amin'la espasy la mariage raha tsy tamin'ny efatra tolakandro tamin'ny enina nefa ny fotoana farany ny fanarana tamin'la espasy fa hijanonanao dia adiny roa fotsiny zany no nijanona atao amin'la espasy zara fa voadidy ny gâteau a dia ny olona koa efa maika amonjy an'la fetim-pianakaviana la voarazako teny roa reny dia mizakazaka ny olona manatitra tsodrano a dia taraika eo a ianareo mivady kely sy ny sisa ny araba fahatelo a dia mentefa amintsika rehetra zay nahatratra ny taona vaovao zava-dehibe ny fatratrarana ny taona vaovao a ary ny fomba mahamalagasy a rehefa taona vaovao ohatra izao dia mbola misy ihany koa ny fanomezana fa mandeha ila ny fanomezana eto zany hoe ny ray aman-dreny a notolorana solombody akoho dia ny anjaran'ny zanaka zany a no makany amin'ny ray aman-dreny a manolotra la solombody akoho ohatra zany zao lay lanonana teny avoloa iny a de zao tsy tokony ho ny filohan'ny repoblika amin'ny vady no miantso raha ny mahamalagasy fa isika rehetrarehetra zay entiny sy zanany tariany no mahatsiary hoe misy ray aman-dreny eto a dia ireny ray aman-drenyreny di misy ray aman-dreny eto a dia isika zany no mandeha mandomba aravarana makany aminy tonga izay a iarabanareo dia ohatra zany koa ny fatosoantsika mihinakafy ihany koa vo mifakahita dia aiz zay bonane aiz zay bonane oka itsy aseho ny karam-poanondro aloha vao mangataka bonane hoe zokinao ve la olona sa zandronao fa raha zandronao la olona zany a dia io zandro io no tokony anome an'la bonane ary tsy mifanohatra amin'izay a ny fandehana izy rehetra ny araba fahatelo a fa efatra dia mety efa ihany koa amintsika malagasy rehetra ihany koa sy teto an-tanindrazana tsy maty fomanahina ny lalovan'ny ava misy namana mpiretandrazana namoy aina namoy avana namoy fananana namoy vokatra na ny fambolena zany na ny biby fiompy a dia miarakory tanteraka amin'ireny isika menakavy atahoana fa zay le hoe milololanitra tsy maintsy lena dia mandeha tany tsy maintsy lafaka zay tamin'ireo olonareo aloha zany a no ny antefan'izay zavatra zay a dia mimbona alahelo amin'izany fianakaviana rehetra zany tsika ary tia mampahery andrizareo a fa dia izay na azolazaina aloha tamin'ity fampirabana sy fionana voalohany tamin'ity lgd valambe folo sy roarivity dia miraro soa atsika rehetra samy aotojony sosy ny tsara maso sy ny mahafinaritra mandritry taona vakivakina ity indray dia mbola miaraka ety any moa sika fa iresaka kely ny mankasika ny fanatanjahantena aloha
taona valambivolo sy roa arivo izay isy ny mondial eo amin'ny lalao baolina kitra anisan'ny ho vaovao lehibe zay fa mbola tsy izay aloha no resantsika fa mahakasika ny baolina kitra avy any ivelan'ny hatrany eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena androany a ny ballon d'or afrikana 7/18 a misy ihany koa ny vaovao hafa eo amin'ny fifaninanana eropeana ary ny fifindrany ny mpilalao malaza any ivelan'ny hatrany a arak'ireto vaovao angony ny andro lalan'andriamasy Stefan Rakotomanala ireto. Nobatain'ilay egyptiana Mohamed Salah irakiraka mpanafiky Liverpool FC ny Ballon d'Or Africain 2017. Ny alakamisy lasa eto no nazahoana izany tany Accra. The winner is Mohamed Salah. Mendrika tokoa i Mohamed Salah satria tompotoerana foana izy tamin'ity top lovany ity tao amin'ny ekipan'ny Liverpool rehefa niala tany amin'ny AS Roma. Isan'ny nitondra ny ekipa pireneny ny faraon'ny Egypta rahateo izy ho amin'ny dingana farany ho afidiana izay ho tompon-daka eran-tany atao an'i Rosia ny volana jona ho avy izao izay tsy mbola vita amin'ny faraon'ny Egypta mihitsy taorian'ny mondial 5/17 sy arivo. Ary efa nitondra ny ekipa pireneny ho amin'ny lalao famaranana ihany koa i Mohamed Salah tamin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika na ny Kana ny volana febroary lasa teo. Ny tanany larina faharoa kosa ilay senegalais Sadio Mane mpiara milalao aminy ao amin'ny Liverpool ary larina fahatelo Pierre Emerick Aubameyang ilay gabonais milalao any amin'ny Borussia Dortmund. Anomboka ny sabotsy ho avy izao any Maroka ny andian'ny fahadimy ho an'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika ho an'ireo ekipenena tsy misy mpila ravinahitra na ny CHAN. I Maroc izay nisolo ny toeran'i Kenya amin'ny fampiantronana izany rehefa nialan-darana. Izy amin'ireo ekipenena 5/10 no hakany toeran'ny RDC tompon-daka farany fa tsy isan'ireo tafiakatra hiatrika izany amin'ity taona ity. Aorian'ny alahady 4 Febroary izay anaovany lalao famaranana no hamaliana izany. Nozarainy ho vonona 4 ireo ekipa 5/10 ireo ka amin'ny vonona A no ahitana ny Maroc mpampiantrana, Mauritanie, Soudan ary Guinée. Amin'ny vonona B kosa no ahitana ny Côte d'Ivoire, Namibie, Ouganda ary Zambie. Vondrona C no isan'ny Libye, Guinée Équatoriale, Rwanda ary Nigeria. Ary amin'ny vondrona D no ilalao i Angola izay nanintsan'ny Barea Madagasikara, i Burkina Faso, Congo ary Cameroun. Mpitsara misa 4/10 no hitantanyireo lalao rehetra amin'izany ka hahitana mpitsara voa ndraiky 20, mpitsara antsisy ny 5/10 ary mpitsara amin'ny video izay samby amin'ny voampiasaina amina fanana afrikanina toy izao misa 7. Belen Dombe pour la izquierda, Bourigeau pour la derecha. Nisongadiny indrindra tamin'ireo voka dalao tamin'ny fiainana any Eropa ny nandravaravan'ny PSG any Rennes tamin'ny isa mavesatra 9 noray teo amin'ny loparoa amby 30 no fidina amboaran'i Frantsa. Samy natafiditra baolina roa avy ry Kylian Mbappé, Neymar ary Angel Di Maria. I Benjamin Bourigeau kosa no natafiditra amin'ny baolina tokana ho an'i Rennes tamin'ny alalan'ny penalty. Any amin'ny liga indray dia voatanany Celta Vigo ady sala roanoroa ny Real de Madrid. I Celta no nitarika anisa voalohany tamin'ny alalan'ny baolina tafiditry Daniel Oas teo amin'ny minitra 3:30. Teo minitra taorino no salain'ny Real izany tamin'ny alalan'ny Gareth Bale. Mbola natafiditra baolina indray ty Galois ity 2 minitra taorian' izay ka natonga ny Madrilène hitarika indray. Tsy voatanin'izy ireo nefa nifandresena teto fa natafiditra baolina i Celta Vigo tamin'ny minitra 8:20 tamin'ny alalan'ny Maximiliano Gomez. Tetsinkila nefa dia mitohy hatrany nifandresena FC Barcelona. Lionel Messi no napitra ny baolina voalohany tamin'ny alalan'ity reprise ala volée ity. Nampiny Luis Suarez izany tany amin'ny minitra 8:30 ary mbola natafiditra baolina fahatelo indray ilay Brésiliana Paulinho tany amin'ny fanampotoana farany. Vaovao ny ekipan'ny FC Barcelona trany dia fantatra izao fa vita sonihany ny farany ny fanarahana teo amin'ny FC Barcelona sy ny Liverpool FC amin'ny findrany ilay irakiraka Brésiliana Philippe Coutinho ho any amin'ny Blaugrana. Fifanarahana izay mitetina 20,000 €, même bonus 40,000 €. Izy zany izao no mitany larina fahatelo amin'ireo mpilalao lafo vidy indrindra maneran-tany taorian'i Kylian Mbappé 20,000 € sy Neymar 20,000 € izay samy findrana comme PSG avokoa. Ny alahady lasa teo no niseho voaka voalohany tao Barcelona niaraka tamin'ny aron'akanjo an'i FC Barcelona ny Coutinho izay nanambara fa sambatra fa tanteraka ny nofinofiny.
Izany akamaron'ny vaovao avy any ivelany satria teto moa izany fety. Tsy dia mahagaga loatra aloha e ny nazaony Mohamed Salah an'le mpilalao afrikana, ballon d'or afrikana satria izy zao anisan'ny mpitarika mpamono baolina betsaka indrindra zany a any amin'ny liga any premier league moa filazany zareo azy rehefa any Angletera. To fanatsahana manarakaraka Messi izy any Barcelona raha tsy diso ahako any ary izy sy Sadio Mané io a ekipa anankiray tsy raha izy rola misy ny tena mifanampy ao anatin'la izy tokony Sadio Mané ihany koa fa misy fotoana tsy ny lalao elaela le Sadio Mané de ohatra somary ny latsaka kely zay ary io Sadio Mané io a ao anatin'ny ekipa ny Senegal zay ray polina amin'ny Madagasikara amin'ny kafe amin'ny ortona raha tsy diso aho de ho hitantsika tia Madagasikara ty ngamba io Sadio Mané io manarak'izay ny miresaka Real de Madrid, Barcelona, c'est une carrière de transition. Je vois les Coutinho, c'est Pierre Milano Bollam, les Mohamed Salah. Si, il s'est demandé, tu fais entre ça, il faut qu'il ait l'année Barcelona, il faut que l'on ait fait. Nous ne savons pas mon bol, nous, pas mes services, ou nous, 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 amin'izao fotoana zao ka dia asa zany zay azo any Liverpool aloha zay anatsanatsany efa dia efa any amin'nylondohany any any fa Liverpool tsy fantatro raha tsy ty zao atao fahatelo izy zay a aoriana Manchester City a sy Manchester United. Zay vaovaon'ny baolina kitra zay izy mas somary ho betsabetsaka ry afampana amin'n'ity taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ity efa nyresahana ty any zay resaka ho ianao ndraysika. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Nesaka ny rivotoza isika ary dia mankasika an'izay indrindra ny fantaniana izay napetraka tamin'ny olona teny an-dalambe teny androany efa hitantsika nanomboky ny anarana cyclone tamin'ny A inona indray no eritreretinareo fa anarana cyclone manomboka amin'ny B a fantaniana nentina teny an-dalambe teny. Afaka mame anarana cyclone mety omboka amin'ny B ve ianao? Tena ohatrany tsarako a be rivotsa be zany sa hoe ahoana? Ohatrany hoe Basile, Bertrand tena tsy taditika Belza, inona zany Belza manomboka amin'ny be an Belza be inona koa Bertone cyclone Belzika ohatrany hoe bakoly mety masika be ve zany raha zany ny atao anarana? Mety omboka amin'ny be cyclone inona mety omboka amin'ny be zany to tsy hitako zay afaliko an'izany. Baoly ohatra hoe bakoly Paris ajonao fantatrao ve hoe ohatrany ahoana ny fomba famoronana andreny anarana cyclone mandalo aty amin'ny ranomasimbe indiana ireny? Ohatrany hoe misafidy isaky ny pays de arakarak'izay zay andalovan'la cyclone zany no misafidy ny anarany. Rehefa le fanarahan'la firenena lalovan'la izy tokotokony lalovan'la izy fandimba mamomeny anarany ohatra zay ngamba fahafantarako anazy. Mety arakaraka ny heriny zany ny amoronana ny anarany. Tena tsy de mahainy saiko ohatrany hoe amin'la olona mahita anazy de anaran'la olona iny ny ampitondraina anazy. Reo hoe tsy samy mame daholo ny firenena zay andalovana zay ny faralako azy tsy ataoko tsapako fa misy tsay hoe ny zay ao amin'ny meteo ny mameany am'izay andalovana. Mandeha amin'ny alfabe ny sampana mpamantatra teny an-trandro ohatrany hoe mifahafantarako ahy zany le fitambaran'le nosinosy manodidina zany no mame anarana de arakaraka n'izay no ohatra hoe ohatrany aniko zao hoe ava Madagasikara mame azy sesela ohatra zao hoe manao amin'ny be nareo any nge nampilazany zany tamin'ny vaovao e de mba eny le izy sa indrindra isika tety any nefa ny lazan'izay ary dia ilay manaraka ao ariny ava de berkita
izay Seychelles tokoa no nanome azy avy any Madagasikara tokoa no nanome azy nanaraka tsara Ramsey teo ary raha satria teo amin'ny be any lesantsika Perkita zany ny manaraka eo izay nomeny Seychelles fa raha ohatra hoe ny tany aloha tany a ny be mbola tsy nisy angamba aloha ilay baolina hoe nomeny Madagasikara fa ny itaitiato zao misy hoe Bongani a tany amin'ny taona sivy sy roa arivo tany a Bingiza tamin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo sy folo sy roa arivo a fa mety nisy ihany koa tany amin'ny toerakafa ohatra hoe Bianca Bruce Blanche sy ny sisa rehetra rehefa manomboka amin'ny be fa mbola mipetraka ve ilay hoe anarana vehivavy foana no matetika safidiana anatin'ilay isa tsy tsony raha ny aty amintsika hoe ny malagasy ve no nametraka an'izay satria fa raha lay lisitra manontolo a dia misy tsy anarana vehivavy mihitsy aloha raha ny amin'izao fotoana na ny teo aloha misy miralenta mantsy zany hoe efa tsy fanoiza mbola anatra anareo vehivavy tompoko nanaovana ny anaran'ny rivodoro raha ny manarakato izay homeny Madagasikara faharoa tsy hitadidiko izy teo fa any amin'ny listany a Pélagie izay a eritreretina koa aloha hoe dia ho tonga any amin'ny pivy sao dia Pélagie anamafisako an'ilay hoe tsy vevatery vehivavy a misy Nathan ao anatin'ny listra hoan'ity taona fito ambin'ny folo sy roa arivo valo ambin'ny folo sy roa arivo ity dia misy manontany ihany koa satria nisy ny rivodoza izay niforina tatsy amin'ny any amin'ny ilany atsinanana izay efa nolazainny mpamantatra ny toetry ny andro any fa mbola lavitra dia lavitra Irvine no anaran'izy io izany hoe manomboka amin'ny i dia nametrana ny fantaniana hoe fa maninona ny tonga dia nitsambikina i a Irvine dia tsy anatin'ny lisitra ireo firenena izay nanome anarana izany a misy eo amin'ny dimy ambin'ny folo eo ireo manome anarana miaraka amintsika ary voafaritra ny toerana misy hoe rehefa rivodoza miforina amin'nyreto faritra reto a dia isika reto no manome azy Irvine kosa dia rivodoza somary ny forina tao anatin'ny faritra Australia ary dia Australia no nanome an'izay anarana rivodoza izay ary lay rivodoza io ve tsy mbola hitan'ny teknôlôjia moderna mamono azy ohatra hoe re zao hoe misy drôna dia tsy fantatra asiana bomba dia borapotika fa orina ankerangaty maso any olona amin'ilay resaka rivodoza tsy azo fehezina mizakazaka be tsika amin'ny teknôlôjia maro samihafa fa le rivodoza anankiray dinina koa ty le tornady any Etats-Unis sy ny orooro tany ity tsy mety voafiatsika mihitsy dia tsy fantatra hoe any amin'ny zavatra tokony tsy anaty filma no efa nisy an'izay hoe teknôlôjia maniba an'izay ka asa mety ho tanteraka any indray andro any filma mantsy matetika tokony mba hetsihetsika ianareo mpampianatra mpikaroka eny akatso tompoko izay ny mahakasika ny rivodoza zany a avasy Perkita moa zany nyresantsika teo a mety tsara ho fantatra ihany koa fa nanomboka tamin'ny taona dimampolo sy sivanjato sy arivo vao tena hoe nametraka anarana ohatran'io zany hoe anarana tsotra ny olombelona ho an'ireo rivodoza fa tany aloha dia samy nametraka anarana amin'izay ampahafantarany azy any a misy ohatra ny an'ny Espagne hony a dia ny anarana masinda ao anatin'ny calendrier no hitondrany azy hoe tamin'izao oro izao ty no ny forona dia masinda amin'n'io andro io zany tany aloha zany io izay ny mankasika ny fandao hivadika hafakely Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Ny hafakely dia andehanantsika any frantsa rehefa taombaovao ao amin'ity tanàna anankiray ity tanàna atao hoe kelikely any ny mponina ao anatiny a dia manome fanomezana sy mandefa taratasy fiarabana ny mponina rehetra ny ben'ny tanàna ao anatin'ilay tanàna ary dia tamin'n'ity taon ity hafa dia hafa mihitsy ny fanomezana nomeny ny ben'ny tanàna regardons ça c'est quoi ah oui d'accord c'est pas mal ah oh d'accord plutôt pas mal on va pouvoir le garder à usage personnel. Pas pour moi, en tout cas. Fanao ny ben'ny tanàna ao Baiarka ny manolotra fanomezana ireo mponina ao amin'io tanàna io rehefa taombaovao takizao. Talanjona avokoa nefa ny ankabeazan'izy ireo teo ampanokafan'izany. Les esprits chagrins qui trouveront ça choquant, moi pas, non, je trouve ça sympathique. Stringa iray no nampiarahany ben'ny tanàna niaraka tamin'ny taratasy firarintsoa. Marrant quoi, ça change un petit peu de l'ordinaire. Mahafinaritra e aloha e, mba miavaka amin'ny andavanandro. J'avoue que je recevrai ça à la maison. Tsy dia tsara ho ay aloha izao hoe, raha any an-trano ao no mahazo ity. On est dans un monde. Hitako hoe hevitra mety izao satria efa maka aleo ny fiainana, ilaina arak'izany miome. C'est très bien. Tsy vitan'izay fa hita eto amin'n'ity string ity ihany koa ny lokony sainam-pirenena frantsay, mifono hafatra izany. Le string on se dit en deux temps on se retrouve à poil
Dika fitanjahana io stringy io amiko. Tsy afaka miasa tsara mantsy ny komina amin'izao fotoana izao noho ny antony samihafa. Miantso ny rehetra ho tonga saina iny, mety misy olona ho tafitohina, saingy izay no tena tanjoko. Marina fa efa nanomboka ny taona 5 ity ben'ny tanàna ity no nanao izao. Iny ary ilay nresahako taminao iny, ay fomba vazaha zany le hoe ben'ny tanàna ray aman-dreny no manome fanomezana ho an'ilay olona entiny. Fa raha ny tena marina, le ben'ny tanàna ray aman-dreny dia isika rehetrarehetra izay entiny no tokony manome fanomezana. Ianareo mpiasa amina orinasa, ianareo ao anatina fikambanana, vangio dia home fanomezana ny lehiben'ny orinasa anareo. Fa ianareo zanaka amin'ny fotoana io, na 7 taona na 4 taona ny patron anareo. Tena dinitsika mihitsy zany zavatra izany, fa miandro foana hoe any deba ve tsy iantso dia le deba ndray, nefa n'izy ny ray aman-dreny izy ndray ny lasa misahirana, nefa amin'ny fotoana izy nge mandritra ny taona efa manome karamanao foana e, tiny anao, tiny anao, tiny anao. Dia amin'ny fotoana anankiray io zany tsika mba mahatsiaro an'la ray aman-dreny mpitantanantsika ao anatin'ny orinasa, ao anatin'ny tarika, ao anatin'ny fikambanana, manao hoe ah, dia mahatsiaro anao zay fa dia ianareo ny ray aman-dreny mitantana ka dia misotra betsaka dia miraro soa, ataovy misimisy fokoa amin'ny manaraka. Sy fitisanjato na aryzaoatafa le toerany tsokiratsy ary iresaka ny toetry ny androntsika ary rapitsa. Ho an'ny toetry ny andro an'ny rampitso a, efa hitantsika ihany fa efa lasa tanteraka aloha ny rivodoza ava na izany atsany mbola ao anatin'ny fahavaratra hatrany isika, misy ny rahona ary mety isy ny orana sy ny kotrobaratra amin'ireo faritra sasantsasany toa an'Antananarivo, Antsirabe, ny any amin'ny faritra Andrefana, Manjanga ary Antsiranana, ny Tapany Arivo ireo vinavina ireo, ary ny faritra hafa kosa toa ny Toamasina ary Fianarantsoa. Toliara dia tokony ahita ny masoandro ihany koa, na dia mety fandimby amin'ny rahona ihany aza izay masoandro izay ho an'ny rampitso ny maripana mitovitovy ny hatramin'ny volana teo ihany maripana ho an'ny rampitso a. Ny masoandro amin'ny 5:50 no iposaka ary ilentika amin'ny 5 sasany maripana fanamariana kely fotsiny a, araka ny hitantsika Toamasina dia 8.8°C no mafana indrindra ambony indrindra, ary Toliara kosa no 4.3°C ambony indrindra hatrany manerana ny nosy ho an'ity androany ity. Izay ny toetry ny andro sy ny azo nentina tamintsika tato anatin'ny LGT asa raha misy anampiana. Ny amarano kokely azy na dia teo aza ny andro ratsy nandalo a, raha nitindra tanin'arivo dia hita be a, fa nisy ezaka be dia be nataony jirama, fa nanisy aza fahataparana herinaritra dia vetivety ihany la izy teny velona ka isaorana andro zareo na izany ko isa zany efa dia tsaroana ihany hoe tena maisina be a, raha samyireny vohitry ny firenena anankiray a tia Antananarivo ity, satria tena tsara fa misy jiro manazava ny arabe, nisy poteau eny dia misy ampolina fa tsisy mirehatra, ary dia manararoatra ny panoratsy manindaka sy mangalatra. Misy mamaky sa nisy rangalatra sa ny ampolina mety maty andry mety misy fetrany any amin'ny toerana sasany zao a, dia le mponina manodidina mihitsy ihany no mitambatra hoe andao tsika hiaraka ividy an'la ampolina dia miantso ny jirama hoe mba hampetao ty ampolina ity. Fa le ny amin'ny arabe zany a, manenitra ny arabe izy sady manazava ny tanàna no miaro ny olona ihany koa amin'ny mpanao ratsy a, ireny mba tena eritreretina hoe inona ny antony a tsy mampiverina intsony andriny jiro reo, satria memaizina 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 le Antananarivo. Saotra anao mitondra izay afatra izay misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany rampitso indray ny fotoana manaraka ny 7 sasany. Veloma tompoko. Manam-peona tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo. Bijoutery Pantso manolotra anao ny LGT. Antitache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo.
Tiara, nitsirin'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans Le JT. Une seule couche suffira.